Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 19 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 20 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy malina hatrany ny mponina eny amorontsiraka na tsy misy aza ny filazana fampitandremana ho azy ireo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toamasina. Ho avy avaratra atsinanana ny Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahanoro. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra. Haharitra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be. Ho maina ny Ecaf. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Hanonja be manakaiky ny tendrony avaratra.